Ny Ramadan moa zany dia volana fahasivy izy io amin'ny fanisahan'andro islamika zany amin'ny marikandro islamika zany volana fahasivy izy io dia anaty volana masina Ramadan zany ny islama natanteraka inona fifehezana mandritra ny 25 andro na 30 andro satria moa amin'ny islam zany ny fifiny marikandro dia rahana amin'ny lunaire zany izy io amin'ny volana rehefa mahita ny volana zany ny islam dia manatanteraka fifehezana amin'ny volana masina Ramadan io zany dia mifehezany ny olona silama natanteraka ny fehezany zany hoe tsy fidiakanina fotsiny izy io fa fehezany tena amin'ny lafiny feno mihitsy zany e zay zany ataony silama tetra volana masina Ramadan araka teniko teo moa zany hoe tsy hoe eny mifadianina moa zany ny silama tsy misakafo tsy misotro rano ohatra hoe olona anakiraiky koa zao mifoaka sigara dia tsy mahazo foaka sigara zay mandritra ny ilay atoandro mitantanana fehezany iny le izy moa manomboka zany amin'ny vao mangiran-dratsy zany hoe amin'ny raha amin'izao zao amin'ny satria moa zao fa mangatsiaka ny andro zany hoe amin'ny 5h15 io angamba 5h10 zany manomboka ny farany hoe tokony manatanteraka misakafo zany ny silamo zany hoe alohan'ny 5h io zany tokony farany mihinana zany e dia juska mandrapiletiky ny masoandro indray masoandro moa zany a eo amin'ny 6 indray zany zao no mandapaka ny fehezana zany ny silamo zany hoe anatin'ilay atoandro iny zany a sady tsy mahazo misakafo a sady tsy mahazo mifoka sigara ohatra fa mifoka sigara tsy afaka misotro rano a zany hoe rehefa mifehy silamo zany tsy tokony hoe ifehtena koa izy amin'ny zavatra teneniny amin'ny zavatra jerevan'ny masony a amin'ny fony koa tokony mifehy koa zany izy tokony hoe mba manana fombadio amin'ny rehetrarehetra izy fa tsy manana lompo amin'ny hafa izy a tokony mifamela zany anaty volana masina Ramadan zany ny silamo azonareo re fifehezantena amin'ny lafin'ny feno zany le izy ara-panahy sy ara-pitondrantena mihitsy fa tsy de hoe amin'ny lafin'ny resakara-tsakafo zay fotsiny zany fehezantena amin'ny lafin'ny rehetra mihitsy ny silamo moa zany vavaka indimy isan'andro mazava loatra fa amin'ny volana masina Ramadan zao zany misy programma fanampiny manokany amin'ny ariva moa zany amin'ny tena anaovana anazy io matetika atao misankirato misy a fivavahana tonom-bavaka atao manokana fivavahana irahana manokana zany amin'ny ariva iny aorian'le fanapahana fifehezana zany hoe amin'ny ariva moa afaka misakafo dia aorian'iny zany orian'le fiaraha-misakafo amin'ny ariva iny a dia misy fivavaka irahana ndre misy tonom-bavaka irahanao misy fivavaka irahana zany isan'andro isan'andro izy io misy famakina tonom-bavaka irahana mihitsy zany atao isan'andro dia misy ihany koa moa zany mamba Ramadan zao zany anay misy ankizy ihany koa zany avy any amin'ny faritra tonga aty mba manao formation kelikely tonga atao amin'ny centre zany vahiny dia mahazo fampianarana kelikely ihany koa zany zareo olona amin'ny faritra izy io zany dia mba vatsiana fampianarana kely zany zareo satria moa tsika to Antananarivo zany efa mba hoe betsaka lay mpampianatra fatra zareo any zany mbola tsy ampy koa le fampianarana azy zareo dia volana masina Ramadan zany mba manaroatra kely izy tonga aty a mba manovo fahalalana kely zany mba vatsy entindreo koa amin'ny faritra misy anazy zany eny silamo zany fivavahana anankiray zay mametraka ny mahatokana an'andriamanitra zany zay zany voalohany fototra hoe mipetraka hoe silamo zany dia mino mahatokana an'andriamanitra tokana tanteraka zany andriamanitra amin'ny fisiny tsy maizy anazy zany zay zany a ny vavahana silamo zany voalohany indrindra maha silamo ny olona anankiray dia ny finoana ny mahatokana an'andriamanitra sy ny finoana leo hiraka rehetrarehetra zay nalefan'andriamanitra ihany koa zany tsy eo mpaminany rehetra nalefany zany non silamo tsy hoe mahery fihetsika zany fa ny voalohany indrindra tsika milaza hoe salamo alaikom iny antika an'izany ny fiadanana ane ho aminao que la paix soit sur vous amin'ny teny vazaha zany hoe tsy raha ny tena manina tsy fampianarana islamo zany le hoe mahery fihetsika zay fa zavatra voizina fotsiny izy io amin'ny resaka hainao manjery ivelany fa raha ny tena manina islamo tsy manao an'izay resaka hoe mahery fihetsika zany zany tsy karakterany islamo mihitsy zany da tena marina ianjo ny vehivavy islamo mihitsy ary ny tena mametraka ny hoe maizy azy ny zony vehivavy satria moa ankehitriny mety hoe a silamo no tsy mametraka tsara zay zony vehivavy zay na hoe teritery ny vehivavy tsy marina zany zay zavatra zay fa ny silamo mihitsy azy ny tena mametraka ny asiny tena hoe mahavehivavy ny mpino anankiray satria raha ohatra mametraka silamo zao hoe resaka fitafiana matonjy lamo mainsista hoe ny vehivavy tokony manao sarondosiny sisa dia mametraka n'le famendren'le vehivavy zay zany mametraka ny asin'le vehivavy amin'ny tokony toerana misy anazy amendrenao anazy fa tsy hoe faneriterena an'le vehivavy akory zay ary vehivavy zany manana zo rehetrarehetra mihitsy amin'ny silamo na ami'y resaka lova io a na ami'y resaka andraikitra natotokantrano a lafo maro zany dia mipetraka zoan'ny vehivavy amin'ny silamo fa tsisy faneriterena mihitsy zany.